dia ho ampitomboina amintsika indray ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amin'ity androany ity dia hiresaka manokana isika ny momba ny antsoina hoe fitsaran'Andriamanitra, ary ao anatin'izany fitsaran'Andriamanitra izany dia misy ny fanameloana ary misy ihany koa ny famelan-keloka. Hiresaka an'ireo zavatra anankitelo ireo tsika, ary ao anatin'ity video ity ao anatin'ity fampianarana ity dia sidina amin'ny baiboly manontolo no resahantsika atao anatin'ity fampianarana ity. Ny fitsarana, ny fanameloana ary ny famelan-keloka. Ny zavatra voalohany mila azontsika aloha dia zavatra tsy misaraka ny fitsaran'Andriamanitra, ny fanameloana ary ny famelan-keloka. Zavatra tsy misaraka mihitsy izany ireo, zavatra tsy azo sarahana ireo. Hiresaka aloha tsika ny fitsaran'Andriamanitra, ary araka ny efa nofaritana hatramin'ny voalohany ny isy fitsarana maromaro resahantsika aminatin'ity fampianarana ity. Ny fitsarana tao Edena, ny fitsarana tao amin'ny lalànan'i Mosesy, ny fitsarana teo Kalvaria, ny fitsarana ny mpino ary ny farany indrindra dia ny fitsarana ireo izay tsy mety mino, na le antsoina hoe fahafatesana faharoa, ny grand trône blanc zany. Ireo anankidimy ireo ny zavatra ho resahantsika. Alohan'ny hiresahantsika momba ny fitsarana aloha, mila azontsika tsara fa Andriamanitra raha hitsara, rehefa hitsara Andriamanitra dia tsy afaka tsaraina ny olona raha tsy misy lalàna. Misy lalàna zany zay vao afaka mitsara Andriamanitra, ary tsy Andriamanitra ihany fa na inona zavatra ataontsika na maha olombelona arany tsy afaka tsaraina ny olona anankiray raha tsy tsaraina amin'ny lalàna izy. Ny lalàna zany no afaka hitsarana ny olona anankiray, ary ao anatin'izay lalàna izay dia misy didy zany fampiarana anazy. Zay mila zavatra azontsika izay zavatra izay. Hiresaka aloha tsika ary ny voalohany indrindra ny fitsarana tao Edena. Fitsarana tao Edena, misy lalàna tao Edena. Nisy lalàna tao Edena. Ny lalàna tao Edena dia izay nitenen'Andriamanitra tamin'ny Adama sy Eva. Niteny Andriamanitra tamin'ny Adama sy Eva hoe raha mihinana ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ianareo dia ho faty ianareo. Izay ny antsoina hoe lalàna. Ary namoaka didy izy hoe azo hinananareo izy ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, fa raha vao mihinana ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ianareo dia ho faty ianareo. Zany hoe misy lalàna zany napetrak'Andriamanitra hoe aza izay mihinana ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia ho faty. Ary misy didy ihany koa napetrany ahafahany mitsara, dia niteny hoe aza hinananareo ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, fa raha vao mihinana ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ianareo dia ho faty ianareo. Ny fitsarana tao Edena dia fitsarana ny olombelona rehetra. Zay zany mila azo zay aloha. Ny fitsarana tao Edena dia ny tsaran'Andriamanitra ny olombelona rehetra, na izy na iza. Ary satria Adama sy Eva nakeo amin'ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, dia niatra tamin'ny didy izay miteny hoe aza mihinana ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy nareo, fa raha vao mihinana ianareo dia ho faty ianareo. Voatsara Adama sy Eva, voatsara n'ilay lalàna, ary ny olana dia izao, tsy Adama sy Eva rery ny voatsara, fa ny olombelona rehetra dia voatsara avokoa. Voatsara avokoa miaraka tamin'ny Adama sy Eva. Ary io hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io dia niteraka fahafatesana teo amintsika olombelona. Tsy teo amin'ny Adama sy Eva ihany, fa teo amin'izay nateraka Adama sy Eva rehetrarehetra dia niteraka fahafatesana. Zay zany ny fanameloana, dikany hoe fahafatesana dia fisarahana amin'Andriamanitra. Zany hoe nisy fitsarana dia nisy fanameloana. Ny fanameloana dia tafiditra ao anaty voaheloka ho faty i Adama sy Eva sy ny taranany rehetra. Zany hoe vao nateraka ny olombelona dia voaheloka ao anaty fahafatesana.
ary zay ndikany hoe fahafatesana ny tambin'ny ota. Voaheloka avokoa ny taranaka damaseva rehetrarehetra no tsaraina ary dia voaheloka avokoa. Zay aloha zany ny zavatra azo voalohany, zany hoe zasy anao de efa voatsara sady aloha tao edena, ary io azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io de ao amintsika isan'andro izy io ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, ny arbre de la connaissance du bien et du mal, zany hoe ilay conscience zany de ao amintsika io isan'andro ary efa nitsarain'Andriamanitra ary zay makeo amin'io ka makeo amin'ilay azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de voaheloka ho faty. Zay zany aloha ny zavatra mila azo zay. Ny conséquence-ny, ny vokatr'ilay azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia miteraka fahafatesana, zany hoe fisarahana tamin'Andriamanitra teo amin'ny Adama sy Eva. Zay ny fitsarany zay, tafasaraka tamin'Andriamanitra ary natsiaro izy faniboridana. Zay zany ny fitsarany zay. Fa saingy zao kosa, zao ny mahavariana amin'Andriamanitra, satria na tafasaraka tamin'Andriamanitra ara ny olombelona, satria na voaheloka ara ny olombelona, ary na hitan'Andriamanitra ara ny olombelona faniboridana, de tsy navela ny boridana ny olombelona. Fa efa nisy sahady ny fanamarinana zay nataon'Andriamanitra tao edena, ary rehefa miboridana ny olombelona, nitady vahaolana izy nanao akanjo ravina viavy, zay azontsika saina tsara hoe ohatry ny ahoana zany akanjo ravina viavy zany, zany akanjo ravina viavy zany tsy maharitra. Ny akanjo ravina viavy, araky ny azavaiko foana ny anatin'ny fampianarako, ny dikany hoe akanjo ravina viavy dia fampandriana eritreritra, apaisement de la conscience, zany hoe mandeha amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ny olombelona, manamely tena izy, manamary tena izy, de rehefa aveo izy manao zavatra izy mba hanakonana an'ilay enatra, hanakonana an'ilay fisarahana amin'Andriamanitra, dia manao akanjo ravina viavy izy. Saingy indrisy ny akanjo ravina viavy tsy maharitra de mazava ho azy zany, fa rehefa manao akanjo ravina viavy ianao de mila misolo akanjo ravina viavy, tsy haiko impiry isan'andro ianao zany misolo akanjo ravina viavy. Mila manao apaisement na conscience ianao isan'andro, tsy haiko mety manao apaisement na conscience ianao tsy haiko mety indimy isan'andro, inenina isan'andro, impito isan'andro, arakaraka le ratsy ataon'ny olona, impito amby fitopolo ozy izy Jesosy. Zany hoe manao apaisement na conscience isa-minitra isa-segondra ny olombelona. Fa saingy izy Andriamanitra voaheloka ny olombelona, voatsara ny olombelona, tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olombelona, ao anaty fahafatesana ny olombelona, ny dikan'ny fahafatesana dia hoe fisarahana amin'Andriamanitra, de rehefa tao anaty fahafatesana ny olombelona, lasa mpanota ny olombelona, nonona kanesany teo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, voatsara izy, miboridana izy. Fa saingy zao, Andriamanitra kosa nanome vahaolana sahady, ary nomen'Andriamanitra akanjo ody biby mba hitafiny. Nomen'Andriamanitra akanjo biby mba ho tafiny, zany hoe efa endrika sahady ilay fanamarinan'Andriamanitra, ilay fanakonan'Andriamanitra ny helokontsika olombelona, ary alohan'ny hanao akanjo ody biby Andriamanitra tsy maintsy namono biby, ary de efa tandindona sahady lay tenin'Andriamanitra hoe tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka zay nambarany tany any amin'ny Hebreo. Zay ny zavatra voalohany mila azo aloha, zany hoe ny fitsarana voalohany itsika olombelona rehetra, na izy ianao na izy, na mino an'Andriamanitra ianao ankehitriny, na mbola tsy mino an'Andriamanitra ianao, na izy rehefa olombelona ianao ka nateraky Adama, dia voatsara ianao tao edena, ary ny didy mpitsarana tao edena dia tafasaraka amin'Andriamanitra ianao, mpanota ianao. Zany hoe naturanao mihitsy mpanota, mbola tsy manao ninina ianao de efa mpanota ianao, olona efa tafasaraka amin'Andriamanitra. Ny definition hoe mpanota de olona tafasaraka amin'Andriamanitra. Raha mijerytsika any amin'ny Genesis 5 any de zao ny teny tamin'ny voalohany aloha amin'ny Genesis, rehefa namorona Andriamanitra, namorona olombelona Andriamanitra amin'ny Genesis 1-2 any, de miteny Andriamanitra hoe andeotsika namorona olombelona tahaka ny endrikitsika. Fa rehefa tonga kosa any amin'ny Genesis 5, rehefa avy nanoty i Adama sy Eva, tafasaraka amin'Andriamanitra Adama sy Eva, dia miteny any amin'ny Genesis 5 ny andininy 7 de zao ny teny any hoe ary Adama niteraka olombelona tahaka ny endriny. Zany hoe Adama tsy niteraka olombelona tahaka ny endrik'Andriamanitra intsony, fa niteraka olombelona tahaka azy mpanota. Zany hoe voateraka tsika dia voatsara, voateraka ianao dia very. Zay mila azontsika tsara zay. Voateraka tsika de mpanota, olona tafasaraka amin'Andriamanitra. Zay aloha zany ny point de départ, mila azo zay. Rehefa azotsika zay dia hiditra kosa tsika amin'ny fitsarana faharoa, de ny fitsarana tao amin'ny lalàna ny Mosesy.
ny fitsarana tao amin'ny lalànany Mosesy ho survoleko satria nisy fitsarana teo amin'ny Noa fa tsy de ho resahako loatra iny fa tongotsika de andingana ho any amin'ny fitsarana ao amin'ny Mosesy satria tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olombelona satria mpanota ny olombelona satria efa very ny olombelona satria efa ao anaty fahafatesana ny olombelona saingy mbola tsy niaiky ny olombelona hoe zany efa maty, zany efa ao anaty fahafatesana, zany efa ao anaty fahafatesana voaloha, zay ny dikany hoe fahafatesana voaloha. Ny fahafatesana voaloha de nitranga tao Edena. Ny Baiboly rehefa tena miresaka fahafatesana de ny fahafatesana tsy misy afa-tsy fisarahana amin'Andriamanitra foana, zay ny tena dikany. Ko satria tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olombelona, ko satria efa mpanota ny olombelona, ko satria tsy niaiky ny olombelona fa mpanota de nomen'Andriamanitra indray ny lalàna teo amin'ny Mosesy, tamin'ny alalan'ny lalànany Mosesy. Ary raha hitatsika tsara, raha mamaky ny Baiboly tsika ao amin'ny Exodosy 7:20, ny zavatra hitatsika ao dia Andriamanitra eo amin'ny tendrombohitra Sinay, ary rehefa eo amin'ny tendrombohitra Sinay Andriamanitra dia miozongozona, miorooro ny tendrombohitra, miozongozona ny tendrombohitra, setroka, tselatra, kotroka fahamazinana ny teo ambony tendrombohitra Sinay. Zany hoe le Andriamanitra tao anatin'ny heriny, ilay Andriamanitra tena majestueux, ifonako le teny frantsay, tsy hitako ilazana anazy. Zay no hitan'ny zanak'Israely teo. Nanome ny lalàna Andriamanitra, mbola averiko foana, ny atao hoe lalàna dia misy zavatra atao de misy vokany. Zay ny dikany hoe lalàna. Ohatra, lalàna tao anatin'ny lalàna Mosesy, raha tratra mitsangatsanga ny olona anankiray de avoaka ny ivelan'ny toby izy, troambato izy, atao maty izy. Raha tratra mangalatra ny olona anankiray, avoaka ny ivelan'ny toby izy, melohany izy, troambato izy, atao maty izy. Raha misy olona mipetraka eo ambony fandriana hipetrahan'ny vehivavy mandeha fadim-bolana, maloto iny olona iny, avoaka ny ivelan'ny toby izy, dia maloto izy, tsy azo ampidirina ao amin'ny toby izy aloha. Zany ny antsoina hoe lalàna. Fa saingy zao, inona kosa ny atao hoe didy? Ny didy kosa dia didy fampiarana n'ilay lalàna. Indraindray afangarontsika ny didy sy ny lalàna. Eo ny olana. Ny lalàna de misy zavatra ataonao ary misy vokany. Misy cause de misy effet. Zay ny antsoina hoe lalàna. Ohatra ny tao Edena, araka ny teneniko teo, ny lalàna tao Edena de hoe zay rehetra mihinana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de ho faty. Zay ny lalàna voalohany tao Edena. Aoka ho azontsika tsara fa ny lalàna tsy tany amin'ny lalàna ny Mosesy zay vao nisy lalàna, fa ny lalàna voalohany indrindra, ny lalàna fototra de le tao Edena, zay nitenen'Andriamanitra hoe zay rehetra makeo amin'ny azo, raha vao makeo amin'ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy nareo de ho faty nareo. Misy didy mifanaraka amin'izay de hoe aza makeo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Zay le didy. De ohatran'izany ihany koa amin'ny lalànany Mosesy. Ao amin'ny lalànany Mosesy de izao, misy lalàna ohatra, raha tratra mangalatra ny olona anankiray, avoaka ny ivelan'ny toby izy, troambato izy, maty izy. Raha tratra mandika sabata ny olona anankiray, avoaka ny ivelan'ny toby izy, melohany izy, troambato izy, maty izy. Zay ny lalàna zay. Fa ny didy kosa de zao, aza mangalatra. Zany hoe aza mangalatra satria raha mangalatra ianao de ny conséquence dia avoaka ny ivelan'ny toby ianao ary troambato ianao. Andalo fitsarana ianao zany. Aza ajao ny andro sabata satria inona ny antony? Raha vao tsy manaja nylay lalàna ny sabata ianao, zay misy maromaro moa ny lalàna ny sabata ao, hoe tsy mahazo mampirehatra afo, sy misy karazany maro isan-karazany amin'ny lalànany Mosesy. Rehefa tsy manaraka an'izay ianao dia avoaka ny ivelan'ny toby ianao, melohany ianao avoaka ny ivelan'ny toby, troambato ianao de maty ianao. Zany hoe raha vao nididy zany de zao, mandrara anao fotsiny mba tsy anao andika n'ilay lalàna, mandrara anao na mampirisika anao hoe zao tsy maintsy atao na hoe zao tsy azo atao. Satria raha vao ataonao io na tsy ataonao io de hiaran'ny lalàna ianao. Zay ny mahasamihafa ny didy sy ny lalàna. Tao anaty fitsaranan'ny Mosesy rehefa mandika lalàna ny olona de nisy fanamelohana. Nisy fanamelohana. Fa saingy zao ry havana, ko satria ny fanamelohana tao Edena de efa fahafatesana sahady, ary iny ny tena fahafatesana, fitsarana amin'Andriamanitra. Ko satria tsy azo ny olona tsara zay hoe nareo nefa tafasaraka amin'Andriamanitra, nareo nefa ao anaty fahafatesana, de nomen'Andriamanitra ny lalànany Mosesy. Fa saingy tany ty indray mitoraka ty am'izay, tsy fisarahana amin'Andriamanitra tsony, tsy fahafatesana fisarahana amin'Andriamanitra ny resaka tao anaty lalànany Mosesy, fa fahafatesana ranofo directement.
tonga de fahafatesana ranofo. Zany hoe rehefa mandika lalàna ny olona anankiray de tsarainy izy dia melohana ho faty izy, satria izy efa tafatsaraka amin'Andriamanitra, efa ao anaty fahafatesana izy, donc tsisy fahafatesana hafa intsony akoatran'ny fahafatesany nofo no afaka ampiarin'Andriamanitra aminy. Tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olona de ao rehefa tao anaty lalàna Mosesy am'izay de zay mandika lalàna rehetra de tsy maintsy mandalo fitsarana, fanamelohana. Zay ny zavatra niatra tao. Zay aloha mila azo zany. Ny lalàna tsy azo tsaraina ny olona raha tsy misy lalàna. Amin'ny alalan'ny lalàna no itsarana ny olona. Dia io lalàna io no nitsaran'Andriamanitra ny olona. Io lalàna nomena ny Mosesy io. Misy 613 loi izy. Io no nitsarana ny zanak'Israely io. Ary nizany izy mandika ny lalàna zany dia voatsara dia melohana. Arakarak'izay indray ny fanamelohana anazy. Misy tena fanamelohana ho faty, misy ny sasany mety fandoavana onitra, misy fivoahany ivelan'ny toby, zany hoe retranché. Zay zany mila azo zay. Fa saingy zao koa ry havana, na de ny tsara na de nomen'Andriamanitra raha ny lalàna hitsarana ny olombelona, na de teo aza ny fanamelohana, de satria Andriamanitra tiany olona, de efa nisy famelan-keloka ihany koa efa nomen'Andriamanitra tao amin'ny lalànan'ny Mosesy. Nisy famelan-keloka nomen'Andriamanitra tao amin'ny lalànan'ny Mosesy. Voalohany indrindra de nisy ny famelan-keloka tamin'ny alalan'ny fanaterana ny zanak'ondry. Tsy misy kilema, herintaona, mba hahafahana ho voasarona mandritry ny herintaona, ny eloka sy ny fahotana ny zanak'Israely. Inona ny zavatra nitranga tao anatin'izany vahaolana efa nomen'Andriamanitra sady noho ny amin'ny famelan-keloko zany, na de teo aza ny fitsarana, na de teo aza ny fanamelohana, de nomen'Andriamanitra koa tetsen-daniny ny famelan-keloka. Satria ny lalàna de miteny fa fahafatesana ny tambiny ota. Satria ny lalàna de miteny fa aina solon'ny aina. De nomen'Andriamanitra kosa ny vahaolana dia lay aina solon'ny aina tao anatin'ilay zanak'ondry tsy misy kilema, aina solon'ny aina izay manarona n'ilay fahafatesana tambiny ota. Ary nizany izy manatitra n'ilay zanak'ondry tsy misy kilema izay vidin'ilay aina solon'ny aina, vidin'ilay fahafatesana tambiny ota, de voavela mandritry ny fotoana voafetra ny elony. Voavela mandritry ny fotoana voafetra ny elony. Mila azontsika tsara zay. Zany hoe Andriamanitra nanome ny lalàna mba ho fitsarana ny zanak'Israely, fa nefa koa Andriamanitra tao anatin'ny didy nametraka ny fanamelohana hoe rehefa manao an'izao de tsy maintsy maty na tsy maintsy avoaka, fa tsy andaniny koa Andriamanitra nanome vahaolana famelan-keloka sady. Ary nizany izy ao anatin'izay fanamelohana zay, rehefa mialika eo ambany rano ilay zanak'ondry de voavela ny elony. Zay ny fitsarana tao amin'ny lalànan'ny Mosesy. Averiko kely, voaheloka daholo ny olona rehetra ary voatsara tamin'ny lalàna tao Edena, zany hoe lasa mpanody tsika. Nanome vahaolan'Andriamanitra, de nohony avy eo nanome vahaolan'Andriamanitra tandindrona sady an' Jesosy Kristy de nampitafiny ody biby. Nanome ny lalàna indray izy tao amin'ny Mosesy, koa satria tao Edena mpanota daholo ny olona rehetra, satria nandenaka eo amin'ny azy fahalalany tsara sy ny ratsy. Voaheloka daholo ny olona rehetra, ao anaty fahafatesana daholo ny olona rehetra tao Edena, tafasaraka amin'Andriamanitra daholo ny olona rehetra, dia nanome ny lalàna indray izy tamin'ny Mosesy, satria mbola tsy niaiky ny olona, tsy niaiky fa mpanota, tsy niaiky fa tafasaraka tamin'Andriamanitra. Mbola nanao, raha mamaky ny Baiboly tsika, mbola niezakary ny olombelona nanao tilikambony Babely. Tilikambony Babely zany ny symbole ny orgueil humain, zany hoe symbole n'ilay fiavoavon'ny olombelona, zany hoe ny olombelona niezaka nanakatra an'Andriamanitra, niezaka nanamboatra tilikambo avo mba hiakarana any amin'Andriamanitra. Ary rehefa nanao an'izany ny olombelona de nakororoka an'Andriamanitra ny fiteniny, ary de tsy mifakahazo tsony. Andriamanitra rehefa manome lalàna tao anatin'ny lalànan'ny Mosesy, anisan'ny lalàna izay nomen'Andriamanitra, ohatra hoe ianao rehefa miakatra eo ambony altara, mantsy ny mpisorona, mantsy ny levita, rehefa miakatra eo ambony altara ianao, aza asiana tanatohatra ozy izy ny altara, ekaranao eo ambony altara, fa sao de hita ozy izy ny fitanjahanao. Mazava be zany tenin'Andriamanitra. Zany hoe ianao rehefa manao fanatitra, rehefa manatona eo anatrehan'Andriamanitra, aza asiana fiavoavona.
fa isaky ny raha vo miavoavo ianao de tsy maintsy hita ny fitanjahanao ary iseho ny enatrao. Mazava be zany ten'Andriamanitra zany. Itsika eo anatrehan'Andriamanitra mila mihetry, tsy mila misy antanatohatra ekaratsika eo anatrehan'Andriamanitra fa tsy maintsy mihetry tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Zay ny lalàna, ny fitsarana sy ny lalàna tao Mosesy. Iresaka am'izay kosa tsika ny fitsarana teo Kalvari. Ko satria mpanota ny olombelona, satria voateraka ny olombelona dia mpanota tafasaraka amin'Andriamanitra tao Edeny. Zay ny lalàna nitranga tao Edeny. Naka ny fidy olon'Andriamanitra mba ho aseho andray ny famonjena eny ary fa nareo vonjeko. Zay Jakob, zay Israely. Naseho aneny ary fa ho vonjeko ianareo dia asehoko anareo ny famonjeko ireto ary ny zavatra tokony ataonareo arao reto lalàny reto. Raha vao tsy matateraka nareo de voatsara. Tsy tateraky ny zanak'Israely. Tsisy tateraky ny zanak'Israely. Ary zany natonga ny zanak'Israely lasa tany anatin'ny fahababona ny farany. Satria tsisy taterany le lalànan'Andriamanitra. Ny lalànan'Andriamanitra raha ny tena marina, raha mamaky tsika ao amin'ny Romanina 7 de zao ny teny ao. Mba ho azontsika tsara finna moa ny dika ny lalàna. Ary fantatsika fa zay zavatra lazain'ny lalàna ozy izy Romanina 7:7. Ary fantatsika fa zay zavatra lazain'ny lalàna de lazainy am'izay manana ny lalàna ozy izy mba ho voatapina avokoa ny vava rehetra ka hiara ny fitsaran'Andriamanitra ozy izy zao tontolo zao. Satria tsy misy nofo amarinina amin'ny asan'ny lalàna eo anatrehany fa ny lalàna no ahazona ny fahalalàna marina ny ota. Raha tena diniatsika saintsika meditetsika zany ten'Andriamanitra zany mazava be zany. Ary fantatsika fa ny zavatra zay lazain'ny lalàna de lazainy ozy izy am'izay manana ny lalàna mba ho voatapina avokoa ny vava rehetra ka hiara ny fitsaran'Andriamanitra zao tontolo zao. Satria tsy misy nofo amarinina amin'ny asan'ny lalàna eo anatrehany fa ny lalàna no ahazona ny fahalalàna marina ny ota. Zay ny tenin'ny Paoly zay. Inona nefa ny zavatra nataon'ny zanak'Israely teo amin'ny tendrombohitra Sinay rehefa hanome ny lalàna Andriamanitra ozy izy ny zanak'Israely hoe Andriamanitra ô, miteneny ianao ozy izy, omeo, teneno zay teneninao ozy izy, miteneny ianao Andriamanitra ô, fa zay teneninao rehetra de ho tanterahanay avokoa. Zany ny tenen'ny zanak'Israely. Taterany sa tsy taterany? Ray volana monja. Taorian'ny nanaovany an'izay lokaloka zay. Mbola tsy miverina avy any tendrombohitra akory Mosesy. Ray volana fotsiny taorinan'izay hoe teneno zay teneninao rehetra fa ho tanterahanay. Ray volana fotsiny. Ny didy voalohany no nodikainy. Tiavan-Jehovah'Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra. Iny no nodikainy. Lasa izy nanao ombila-kely volamena. Midika inona zany? Mazava be zany hoe ny lalàna de nomen'Andriamanitra mba hanampina ny vavantsika rehetra. Fa tsy tateraky tsika io raha tsy mbola zay mihitsy ny toe-ponao hoe Andriamanitra miaika, fa tsy taterako. Ary zay ny tena antony nanomezan'Andriamanitra ny lalàna. Ary fantatsika fa zay zavatra voalaza ny lalàna ozy izy de lazainy am'izay manana ny lalàna mba ho voatapina avokoa ny vava rehetra ka hiara ny fitsaran'Andriamanitra. Izao tontolo izao zany hoe le lalàna nomen'Andriamanitra tao Edena zany vao mainka apira. Le lalàna nomen'Andriamanitra tao Edena toy izay makeo amin'ny azy fahalalàny tsara sy ny ratsy de ho faty. Mba ho voatampina ny vava rehetra hiara ny fitsaran'Andriamanitra zao tontolo zao. Satria tsy misy nofo izy ho amarinina amin'ny lalàna eo anatrehany fa ny lalàna no ahazona ny fahalalàna marina ny ota. Ny atao hoe ota raha tela sibla ny dikany amin'ny teny frantsay diso fikendry dia isika zay tsy miankina amin'Andriamanitra. Ozy izy Jesosy rehefa niteny izy hoe ny fahotana ozy izy mahatsara anareo ny felako fa raha tsy ho avy ety aminareo ny mpananatra. Fa raha ho avy izy ozy izy de ampahafantatra anareo ny fahotana, ny fahamarinana, ny fitsarana. Inona ny atao hoe fahotana? Ny fahotana satria tsy mino ahy izy. Ny fahotana de ny tsy finoatsika n'Andriamanitra. Zay ny fahotana zay. Zany hoe le tsy fiankinatsika amin'ny herin'Andriamanitra. Zay ny tena fahotana zay. Le tsy fatokisatsika ny herin'Andriamanitra. Zay ny tena atao hoe fahotana zay. Dika de zao. Ko satria mpanota efa voatsara avokoa tsika rehetrarehetra, voatsara avokoa tsika rehetrarehetra tao Edena. Satria mpanota tsika. Satria mbola niezaka nanamaritena ny olombelona tamin'ny lalàna, tao anaty lalàna ny Mosesy mbola niezaka fanamarina tena anie ny lalàna ny Mosesy ny porofon'Andriamanitra fanamarina tena. Ao anatin'ny lalàna ny Mosesy misy lalàna 613 loa misy didy 10. Tsy haiko raha isy olombelona say laza fa mahatateraka an'izany. Fa tsy misy.
fa ny problème n'ilay olombelona eo anatrehan'ny lalàna de zao mety mahavita 75% izy de tsy mahavita 25% de le 75% vitany no anamarina ny tenany. Ary zay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe zay lazainy lalàna de lazainy amin'ny manana lalàna voatapina avokoa ny vava rehetra ozy izy hiara ny fitsaran'Andriamanitra zao tontolo zao. Satria ny an'Andriamanitra zay diso amin'ny ray loha de diso amin'izy rehetra. Andriamanitra tsy 19/20 ilainy fa 20/20. Rehefa tsy 20/20 ianao anatrehan'Andriamanitra 0 zany ianao. Zay mila azontsika tsara zay. Na ianao 0/20 na ianao 20/20 tsisy elanelany eo anatrehan'Andriamanitra. Na tanteraka ao avokoa ny lalàna. Na tsy tanteraka ao ary miaika ianao eo anatrehan'Andriamanitra fa tsy tanteraka de manomboka eo ny famonjen'Andriamanitra zay ho resahantsika rehefa avy eo. Fa mila azo aloha, mila zay ny antony tena insisteko tsara aloha amin'ity resaka fitsaran'Andriamanitra ity satria tsy possible amin'ny famonjena raha tsy miaika aloha ianao fa voatsara ary meloka. Zay ny tena mahatonga ny olona ho any amin'ny fibebahana. Mila azon'ny olona tsara aloha hoe efa voatsara izy, panota izy, na inona tsara ataotsika, na inona eritreretrika fa mety ataotsika eo anatrehan'Andriamanitra ny fahamarinanareo izy ny tenin'Andriamanitra de tahaka ny lamba miosondra eo anatrehan'Andriamanitra. Ny fahamarinanareo de tahaka ny lamba miosondra eo anatrehan'Andriamanitra. Mila azotsika zay aloha. Zany hoe raha tsy miaika an'izay mihitsy tsika, raha tsy mandoalika sy mikoaka eo anatrehan'Andriamanitra tsika hoe voatsara ny lalàna, mitsara ny lalàna, ary raha tsarainy lalàna de fahafatesana ny mendrika maty. Zay voatampina ny vava rehetra hiara ny fitsaran'Andriamanitra zao tontolo zao. Tsisy miangantsika na ray ary raha mitsara antsika Andriamanitra tsy misy. Ary tsisy afaka namaritentsika na ray azy. Fa eo anatrehan'ny lalànan'Andriamanitra tsika. Rehefa tsarainy lalànan'Andriamanitra tsika de very avokoa tsika rehetra. Very. Tsisy marina na de ray azy. Zay nefa nasehon'Andriamanitra tao Edena. Ary no amafisiny tao anatin'ny lalànan'i Mosesy. Zany fitsarany zany. No amafisiny. Misy antony matoa tena nisy fahafatesana ny fanamelohana. Fahafatesana ara-nofo mihitsy ny fanamelohana tao anatin'ny lalànan'i Mosesy. Fahafatesana ara-nofo. Fa noho ny maha-Andriamanitra fitiavana azy dia araka ny tenenina teo nanome vaholan'Andriamanitra ary dia nomeny sahady. Nomeny sahady ny fanatitra fampionoana fahatezerana. Zay zanak'ondry nomeny tao amin'ny lalànan'i Mosesy. Hiditra kosa tsika amin'ny lalàna teo Kalvari satria ny ngeza indrindra. Ary ny fitsarana teo Kalvari no tondroiny ny Baiboly manontolo. Ny fitsarana teo Kalvari ny lehibe indrindra. Satria io no manasaraka ny tontolon'Andriamanitra sy ny tontolo-pahafatesantsika olombelona. Ny fitsarana ny tranga teo Kalvari. Ko satria veritsika olombelona rehetra. Satria tsy nahavonjy atsika ny fanatitra. Tsy nahavonjy ny zanak'Israely ny fanatitra zay natao tany amin'ny fanekena taloha, ny fanatitra ondry isaky ny metsika, ny fanatitra volomalala sy ny fanatitra isan-karazany. Tsy nahavonjy ny zanak'Israely. Na nisy an'iny ara tsy tanteraka ihany. Nefa rany potika tanteraka lasa tany anaty fahababona ny zanak'Israely. Lasa babo ny zanak'Israely en exil. Ko satria tsy nahatanteraka ary tsy possible nahasarona ny fahotana lay famelan-keloka nomena tany amin'ny fanekena taloha. Satria tsy nahavoasarona n'ilay fiboridana ny olombelona, lay akanjo biby zay nomena ny Adama sy Eva tao Edena. Satria mbola miakanjo ravina avy avofoana tsika olombelona. De ozy Andriamanitra hoe satria very anareo. Ny antsana, ny ota, ny fahafatesana no antsana mampisaraka amiko aminareo. De tonga olombelona izy Andriamanitra. Lay niteny tamin'ny Mosesy hoe zaza izy hatrizay ary mandrakizay. Lay niteny tamin'ny Isaia hoe zano Andriamanitra tsy misy talohako ary tsy misy aorinako. Lay Andriamanitra YHVH. Lay niteny tamin'ny Mosesy. No indro tonga olombelona. Ary izay le hoe Emmanuel, Andriamanitra amintsika. Lay niteneniny anjely tamin'ny Josefa hoe ary teraka zazalahy izy ary ny anarany de ataony hoe Jesosy satria izy no anafaka ny olony amin'ny fahotana. Ny dikany hoe Jesosy de IHVH no mpamonjy. Jehova no mpamonjy. Tonga olombelona lay Andriamanitra mba andravany lay hevitra fampisarahana. Andravany lay hevitra fampisarahana teo amiko sy teo aminao. Tonga izy mba andravany io hevitra fampisarahana io. Tonga izy mba amela elokasy anao.
ary zany na tonga Jesosy ny teny rehefa ny teny izy hoe indro tsy izy ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very vo niainga atao edena vo teraka ianao de very ianao very ary raha vo tsy manaiky mihitsy ianao fa very de tsy ho anao zany natongavan Jesosy fa mila miaiky aloha tsika fa very tonga Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tonga izy mba hampihavana sy anao ary tsy vita ny tonga fotsiny izy fa izy no nitsaraina teo amin'ny toerantsika fitsarana no niota no niatra tamin'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana fitsarana no niota teo amin'ny anjerany fahatezeran'Andriamanitra no niota no tsarainy Jesosy Kristy zay ny dikany hazo fijaliana fitsarana ny hazo fijaliana ny teny any amin'ny fanekena taloha tany de hoe voozina ozy izy zay miantona amin'ny hazo ny zavatra niatra teo tamin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana de fitsaran-jiolahy tahaka ny jiolahy no nitsarana ny Jesosy Kristy ary zany mahatonga hoe jiolahy anankiroa teo voanina jiolahy anankiroa izy satria fitsarana jiolahy zany nanaovana an Jesosy Kristy zany hoe ny tena marina zasy ianao lay jiolahy tokony tsaraina teo niaran'lay fitsarana ary tokony tsika niaran'lay fanamelohana tokony tsika niaran'lay fanamelohana fa noho ny fitiavan'Andriamanitra de ozy izy hoe tsy anao no elohako tsy anao no tsaraiko fa izany ho eo amin'ny hazo fijaliana naniraka zanan'izaniraka an Jesosy izy ary rehefa tonga teo Jesosy de Jesosy no nitsaraina teo amin'ny toerako sy teo amin'ny toeranao zany ny tena fitiavan'Andriamanitra zany izy no lasa no tsaraina izy no solon'lay zanak'ondry tany amin'ny fanekena taloha ary izy no tsaraina teo amin'ny toerantsika izy no melohana tamin'ity indray mitoraka ity ny lalàna sy ny fitsarana sy ny fanamelohana ary ny famelan-keloka tsy zavatra ny saratsaraka fa tao aminy avokoa izy no nanameloka izy no nitsara ary izy no voaheloka ary izy koa ny famelan-keloka zany Jesosy Kristy zany raha tsy azotsika tsara tao aminy avokoa ny zavatra rehetra tamin'ity indray mitoraka ity ary zay ny mahavarina zay ny mahalala an'ity asa mpamonjeny Jesosy Kristy ty zay ny mahalala nyity fitiavan'Andriamanitra ity satria izy no nanao ny lalàna izy Andriamanitra no nanao ny lalàna ane izy Andriamanitra ane no nitsara fa izy ihany koa ny nanome an'le zanak'ondry zay ny tena mba ho sorona mba ho tsaraina eo amin'ny toerantsika ary amin'ny alalan'izay sorona amin'ny alalan'izay fitsarana fanamelohana niatra tamin'ny tenany zay no azony mamela heloka atsika tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka tamin'ity indray mitoraka ity ny rany lay aina solon'ny aina tao anatiny no natolony mba ho famelana ny helokotsika no saromany ny fahotatsika vo vela mandrakizay ny helokotsika satria aina mandrakizay tsy tahaka ny tany amin'ny fanekena taloha ny fanekena taloha de izao isa-taona averina ny sorona satria zanak'ondry herintaona zany hoe herintaona ny ainao anatiny fa tamin'ity indray mitoraka ity Andriamanitra le aina tompon'ny aina le tompon'ny aina le Andriamanitra tompon'ny aina no nanolotra ny aina teo amin'ny hazo fijaliana ary rehefa nanolotra ny aina teo amin'ny hazo fijaliana izy aina maharitra mandrakizay ny natolony zany hoe voasarona mandrakizay ny eloka sy ny fahotanao voavelany eloka ao ozy Jesosy any amin'ny Jaona toko 5 any zao ny tenin'i Jesosy any amin'ny Jaona toko 5 ny andininy 420 zao ny tenin'i Jesosy any hoe lazaiko anareo marina de marina tokoa izy fa zay mandray ny teniko ka mino zay naniraka no manana fiainana mandrakizay ka tsy ho elohina fa tafafindra miala amin'ny fahafatesana ozy izy ary ho amin'ny fiainana izy rehefa mamaky an'io baiboly io de le ho elohina misy asteriska kely de nidikany amin'ny teny grika de hoe ho tsaraina zany hoe raha vakina zany io teny io de zao ny dikany lazaiko aminareo marina de marina tokoa zay mandray ny teniko ka mino zay naniraka no manana fiainana mandrakizay ka tsy ho tsaraina fa tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izy ny dikan'izany de zao raha mino an'io asa-pamonjena zay nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana itsika raha manaiky an'izany fahamarinana zany tsika fa itsika no tokony ho tsaraina fa saingy ny fitsarana tokony niatra amintsika de izy niatra teo amin'le izy ary izy ny voaheloka teo amin'ny toerantsika izy ny lasa famelan-keloka ho atsika raha mino an'izay tsika de tsy mandalo fitsarana intsony tsika ny amin'ny
famonjena ny amin'ny fahaverezana, miala ao anaty fahaverezana tsika ary mifindra ao anaty fiainana mandrakizay irreversible zay. Niala tao anaty averiko tsara, niala tao anaty fahaverezana tsika ary mifindra tao anaty famonjena mandrakizay. Niala tao anaty fahafatesana tsika, ilay fahafatesana tao edena, ary mifindra ao amin'ny fiainana mandrakizay. Ary irreversible zay. Tsy mety very zay famonjena zay. Satria Jesosy Kristy no nitsarainy teo amin'ny toerantsika, ary tsy azo averimberina zay zavatra zay. Iresaka rehefa avy eo hoe dia ahoana amin'izay koa sara ny fitsarana antsika raha pinitsika ka ohatra hoe mandeha amin'ny fitarian'nofo. Iresaka an'izay rehefa avy eo. Fa tsindriko mazava tsara eto aloha fa indray mandeha ny fitsarana mazava be io tenin'Andriamanitra io lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mandray ny teniko ka mino izany aniraka manana fiainana mandrakizay ka tsy ho tsarainy fa tafafindra ny ala tamin'ny fahafatesana ao amin'ny fiainana izy. Zany hoe ny fitsarana ny amin'ny famonjena, ny fitsarana idirana amin'ny fiainana mandrakizay zany dia iny efa vita teo amin'ny azo fijaliana iny. Nizaniza mino an'iny, nizaniza mino an'iny asa-pamonjena vita 2 taona lasa nataony Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana iny. Nizaniza mino an'iny fitsarana zay nataon'Andriamanitra ny Jesosy iny. Nizaniza mino fa izy no famelan-keloka ao atsika, izy ny sorona ary izy ny famelan-keloka ao atsika, dia tsy ho tsaraina intsony fa niala tao anaty fahafatesana ary tafafindra ao anaty fiainana mandrakizay. Tafaly ao anaty fahaverezana ary tafafindra ao anaty famonjen'Andriamanitra mandrakizay, ao anaty fampihavanan'Andriamanitra mandrakizay. Lasa tafaverina, tafaray amin'Andriamanitra indray, lasa rava ilay fahafatesana, lasa voasarona ilay fahafatesana, voavela mandrakizay ny eloko ao. Azotsika ny fiainana mandrakizay noho ny amin'izay asa-pamonjeny Jesosy Kristy zay. Zay ny mila azotsika zay. Ary tsy vitan'izay fa rehefa navela ny elontsika, rehefa nanolotra ny aina izy dia tsy vitan'izay fa nitsangana tamin'ny maty izy ary resy ny fahafatesana. Izay no mahatonga amin'ny Paoly hoe raha manaiky an' Jesosy Kristy amin'ny vavanao anao ary mino amin'ny fonao izy fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty dia ho vonjeny ianao. Zany hoe rehefa inotsika zay fitsarana niatra tamin'i Jesosy Kristy zay, zay famelan-keloka mandrakizay no meny Jesosy Kristy zay, zay fampihavanana mandrakizay nataony Jesosy Kristy zay. Ary minotsika fa niala tao anaty fahafatesana izy, resy ny fahafatesana ary nifindra tao anaty fiainana, zany hoe nitsangana tamin'ny maty izy, nanome atsika ny fiainana, dia voavontsitsika, voavela ny elokontsika, voavontsitsika, manana fiainana mandrakizay tsika. Zay ny fitsarana fahatelo. Zay ny fitsarana fahatelo. Fahiditra kosatsika amin'ny fitsarana fahaefatra, ary eto ny tena zavatra important be, ny fitsarana ny zanak'Andriamanitra. Zao ny teny ao amin'ny Petera 1:4. Fa tonga hozy izy ny andro hiatombohan'ny fitsarana hatrao amin'ny ankohonan'Andriamanitra. Ary raha metomboka amintsika zany, dia hanao ahoana kosa ny hiafaran'izay tsy manaiky ny filazantsara n'Andriamanitra. Averiko tsara. Fa tonga ny andro hiatombohan'ny fitsarana hatrao amin'ny ankohonan'Andriamanitra. Ary raha metomboka amintsika zany, dia ahoana kosa ny hiafaran'izay tsy manaiky ny filazantsara n'Andriamanitra. Ny dikan'izany dia zao, ny fitsarana zay ho resahako eto, ilay fitsarana fahaefatra, dia natokana ho an'ny zanak'Andriamanitra irery ihany. Tsy miaina an'ity rehefa tsy zanak'Andriamanitra. Aloha ataoko mazava tsara zay, rehefa tsy zanak'Andriamanitra ianao dia mbola nivelana ianao mbola tsy eo ambanin'ilay fitsarana zay niatra tamin'i Jesosy Kristy ianao, dia ny dikan'izany mbola ao ambany fahatezeran'Andriamanitra ianao zany. Zay mino ny zanak'Andriamanitra ozy izy manana ny fiainana, zay tsy mino ny zanak'Andriamanitra kosa ozy izy dia mifahatezeran'Andriamanitra ozy izy no mitoetra eo aminy. Zany hoe ho an'izay efa manana fiainana, efa niala tao anaty fahafatesana ary mifindra ao anatin'ny fiainana, ho an'ny zanak'Andriamanitra zany ty resaka ty. Ohatry ny ahoana kosa ny fitsarana mahazo ny zanak'Andriamanitra isan'andro. Averiko le teny hoe ary fa tonga ozy izy ny fiatombohan'ny fitsarana hatrao amin'ny ankohonan'Andriamanitra, ary raha metomboka amintsika zany dia hanao ahoana kosa ny hafaran'izay tsy manaiky ny filazantsara n'Andriamanitra. Zany hoe misy fitsarana zany ho atsika zay zanak'Andriamanitra. Ohatry ny ahoana ny fitrangany fitsarana io ho atsika zanak'Andriamanitra. Raha azontsika tsara, ny fitsarana tao edena dia fitsarana teo amin'ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy, zany hoe teo amin'ny conscience. Ny fitsarana tao amin'ny lalànan'i Mosesy dia fitsarana amin'izay akta ataontsika, zany hoe rehefa manao akta ianao zany dia tsaraina araky ny lalàna ianao, misy zavatra ataonao dia tsaraina araky ny lalàna ianao. Ny fitsarana niatra tamin'i Jesosy Kristy dia fitsarana momba ny ota
satria rehefa ohatra ka nino ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy ianao de tafala tsy mpanota intsony ny olona zay mino ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy, tsy mpanota intsony ny identitény, lasa zanak'Andriamanitra izy fa saingy mbola manota izy. Zay mila avahana tsara zay, satria zay no resahantsika ao anatiny ity tapany faefatra ity, mbola manota izy. Zao nefa ny any amin'ny Romanina toko fahavalo Romanina toko fahavalo ny andininy voalohany. Zao ny tena any amin'ny Romanina toko fahavalo ny andininy voalohany. Romanina toko fahavalo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Zao ny teny any. Ary amin'izany izy dia tsy misy fanamelohana intsony ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Fa ao amin'ny Kristy Jesosy ny lalàna ny fananaina ozy izy nafaka tamin'ny lalàna ny ota sy ny fahafatesana. Fa zay tsy hainy lalàna satria ny nofony nalemy azy dia vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany, naka ny endriky ny nofota sy ny amin'ny ota ka nanameloka ny ota tao amin'ny nofo, mba hatateraka ny fahamarinana ilain'ny lalàna amintsika ozy izy, izay tsy mandeha araky ny nofo fa araky ny fanahy. Somary lalindalina le teny, fa raha arakitsika nefa le anina mazava be le izy teo, araky ny teneniko teo hoe tsy maintsy misy lalàna, io lalàna ny ota sy fahafatesana io le nitsarana ny Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Io no nitsarana ny Jesosy io. Araky ny teneniko koa hoe tsy azo tsaraina ny olona raha tsy misy lalàna. Lalàna zany ny afaka hitsarana ny olona. Tao amin'ny tao Edena dia ny lalàna ny ota sy fahafatesana no nitsarana any Adama sy Eva. Tao amin'ny Mosesy dia ny lalàna ny Mosesy no nitsarana ny olona rehetra tao amin'ny Mosesy. Teo amin'ny hazo fijaliana dia ny lalàna ny ota sy fahafatesana, le tao Edena, no nitsarana tsika olombelona, tsika zay mino moa zany plutôt, tsika zay mino, satria tian'Andriamanitra ho vonjena ny olona rehetra, tsy ny olona rehetra ny mino, fa zay mino zay asa-pamonjeny Kristy zay ndresahana teo zay, zay mino ny famelan-keloka, mino ny fitsanganany tena maty, mino ny fanombohana niaraka tamin'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Zay zany ny olona afaka miditra kosa ao anaty lalàna vaovao zay hitantsika eo amin'ny Romanina toko fahavalo io izy ao amin'ny Kristy Jesosy ozy izy ny lalàna ny fanahanaina no naafaka tamin'ny lalàna ny ota sy ny fahafatesana. Ny lalàna mitsara ny zanak'Andriamanitra zany dia ny lalàna ny fanahanaina, tsy ny lalàna ny Mosesy no mitsara ny zanak'Andriamanitra, tsy ny lalàna ny ota sy ny fahafatesana no mitsara ny zanak'Andriamanitra, fa ny lalàna ny fanahanaina. Mazava be io zavatra tenenin'ny Romanina toko fahavalo, ny lalàna ny fanahanaina no hitsarana antsika zanak'Andriamanitra isan'andro, ary isan'andro fitsarana io. Io lalàna ny fanahanaina io dia lalàna ny fitiavana. Tsy ny akta ny hitsarana ny zanak'Andriamanitra fa ny toe-ponao, tarihan'ny nofo ianao sa tarihan'ny fanahy. Isaky ny tarihan'ny nofo ianao dia milatsaka ao anaty fitsarana ny lalàna ny ota sy ny fahafatesana. Zany hoe raha vao tarihan'ny nofo ny zanak'Andriamanitra dia mijinja n'izay nafafiny izy. Raha vao tarihan'ny nofo ny zanak'Andriamanitra dia tafasaraka ponctuellement, je dis bien, averiko tsara, ponctuellement. Ianao no miafina ny tavan'Andriamanitra fa tsy Andriamanitra no miafina anao akory. Ary zay fanamelohany zay no miatra amin'ny zanak'Andriamanitra. Ho azavaiko kely izy io. Tadio tsara fa ny fanamelohana dia efa napetrak'Andriamanitra ao anatin'ny conscience. Romanina toko faharoa, ao anatin'io conscience antsika io zany no napetrak'Andriamanitra ny fanamelohana. Romanina toko faharoa, zao ny teny ao: zay nanota tsy manana lalàna ozy izy dia ho very, tsy manana lalàna, fa zay nanota manana ny lalàna kosa dia ho tsaraina araky ny lalàna. Fa tsy mipandreny lalàna amin'ny marina ozy izy eo anatrehan'Andriamanitra, fa nipankatony lalàna no ho hamarinina. Fa na oviana ireo jentilisa tsy manana ny lalàna ireo, nisy manao zay nandidiny lalàna nampony, na dia tsy manana lalàna izy ireo dia lalàn-tenany ihany. Fa ireo maneho ny asan'ny lalàna ho voasoratra ao am-pony, sady mifieritreretany vavolombelona ary ny fisainany mifampiapanga, nefa mba mifanafaka ihany koa azy. Amin'ny andro izay tsaran'Andriamanitra ny zavatra takona ozy izy ataon'ny olona araka ny filazantsarako amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Inona ny dikan'izany zavatra zany? Tao amin'ny lalànan'ny Mosesy handray exemple concret. Tao amin'ny lalànan'ny Mosesy dia tadio tsara fa rehefa mandika lalàna ny olona dia avoaka ny ivelan'ny toby izy zay le fanamelohana. Dia rehefa voelika izy dia toraham-bato izy dia maty izy, tonga dia fahafatesana ara-nofo.
zany hoe le avoaka ivelan'ny toby ny dikan'le avoaka ivelan'ny toby avoaka ivelan'ny fanatrehan'andriamanitra zany satria ao amin'ny toby no misy ny daberina kely fanatrehan'andriamanitra ary rehefa manotany olona de avoaka ny ivelan'ny toby izy de toram-bato izy de melohany izy de maty izy zay ny tao amin'ny lalànan'ny mosesy fa satria tsy ao anaty lalànan'ny mosesy tsony ny fanamelohana nefa araky ny teneniko tao anatiny zavatra rehetra nazavaiko teo io fanamelohana io de ao anatin'ny conscience atsika olombelona izy io am'izao fotoana zao raha tratra mijangajangany raha ohatra ka mijangajangany olona mety tsy ho tratrany izy mety tsisy ahitany fa sanginina ny manameloka azy ny conscience-ny ary rehefa melohan'ny conscience-ny izy de inona zavatra mitranga lasa izy mivoaka ivelan'ny toby zany hoe lasa izy tsy mahasamy fanatrika amin'ny tavan'andriamanitra aloha ary rehefa tsy mahasamy fanatrika amin'ny tavan'andriamanitra izy de lasa izy mivoaka amin'ny fanatrehan'andriamanitra ary rehefa mivoaka amin'ny fanatrehan'andriamanitra izy de manamelo tena izy ary dia ao anaty fisarahana amin'andriamanitra izy fahafatesana zay ny zavatra mitranga rehefa manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra ny olona anankiray mety tsisy olona iteny anazy eny mety homelohan'ny olona izy fa ny tena manameloka azy voalohany de ny conscience-ny manameloka ny tenany izy ary rehefa manameloka ny tenany izy de mivoaka any ivelan'ny toby izy zany hoe mivoaka amin'ny fanatrehan'andriamanitra izy tsy te hanatrika an'andriamanitra intsony tsy te hivavaka izy zany hoe mahatonga olona be deabe satria izy mahatsiaro meloka izy de lasa tsy te hivavaka intsony izy tsy te ho any am-piangonana tsy te hanao asan'andriamanitra tsy te satria manameloka azy ny conscience-ny ary ao anatin'ny fanamelohana izay tafasaraka amin'andriamanitra ponctuellement raha olona voavonjy ny fanahan'andriamanitra tsy maintsy manangana iresaka an'izay tsika rehefa avy eo ohatra ny ahoana zany fanahan'andriamanitra manangana fa raha ny tena marina tafavoaka ny fanatrehan'andriamanitra izy dia any izy zany aloha mitokana mandra-piverina averiny fanahan'andriamanitra izy hoe mivereny ianao raha zanak'andriamanitra izy mivereny ianao ekeo fameloka ianao ary zay ny ilanany conscience zay le ilanany azo fahalalana tsara sy ny ratsy zay satria tsy voatery ho ratsy ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy fa eo amin'ny conscience ny conscience ny asan'ny conscience de manameloka atsika fa ny asan'ny fanamasina kosa dia mampitodika atsika eo amin'ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy zay ho retsahantsika be deabe zay ao anatiny ty tapany ty ohatry ny ahoana ny fitsaran'andriamanitra zany ko satria ny zanak'andriamanitra efa voavonjy mandrakizay zany satria ny zanak'andriamanitra efa manana fiainana mandrakizay ko satria ny zanak'andriamanitra araky ny teny teo efa voavela mandrakizay ny elony efa manana fiainana mandrakizay izy ary tsy very io ny famonjena irreversible rehefa vonjy ianao de voavonjy fa saingy zao kosa ao anatin'ny fiainana kristianina am'izay de ny lalàna ny fanahinaina araky ny teneniko teo no mitsara atsika isaky ny mandeha amin'ny fitarian'ny nofo ny zanak'andriamanitra de tsy maintsy voatsara izy ary raha tena zanak'andriamanitra tsy ndriko tsara raha tena zanak'andriamanitra mahalala tsara n'zany hoe ohatry ny ahoana ny amamy firaisana amin'ny Kristy ohatry ny ahoana zany fitsaharana fiadanam-po iainana rehefa ohatra ao anatin'ny firaisana amin'andriamanitra ahoana zany fitariany fanamasina ahoana zany fiadanana iainanao ao anaty fiadanam-po iainana ao anatin'ny fanatrehan'andriamanitra raha miainana zany ny zanak'andriamanitra ka mandeha amin'ny fitarian'ny nofo izy de io fitsaharana io no miala amin'ny zanak'andriamanitra io fiadanam-po io no miala amin'ny zanak'andriamanitra ary raha tena zanak'andriamanitra tsy mahazaka an'izany hoe miala ao anaty fitsaharan'andriamanitra raha tena zanak'andriamanitra ianao ka manana fanamasina tsy mahazaka an'izany hoe miala ao anatin'ny intimité an'andriamanitra tsy possible zany tsy zanak'andriamanitra ianao raha ohatra ka tsy important aminao zany hoe fitsaharanao amin'andriamanitra fiadanam-po amin'andriamanitra satria ao anatin'izany fitsaharanao amin'andriamanitra zany eo no misy ny zava-tsoa rehetra eo no misy ny mamy rehetra ary ny zanak'andriamanitra raha vao mandeha amin'ny fitarian'ny nofo de miala ao anatin'io fitsaharan'andriamanitra io izy inona ny atao hoe fitarian'ny nofo eto ngamba mila mazava am'izay ny atao hoe fitarian'ny nofo de zay zavatra rehetra manetsika anao ka ny tontolo hitamaso ny manetsika anao mety ho tsara mety ho ratsy fa rehefa ahetsiky ny tontolo hitamaso ianao rehefa mireagir zany hoe mireagir zany hoe misy zavatra miseho de ianao no mireagir amin'ny fotoana ianao mireagir amin'ny tontolo hitamaso de tsy maintsy ho tarian'ny nofo ianao na tianao na tsy tianao mety ho tsara le réaction fa tady koa fa misy ratsy koa am'le réaction zany hoe taritiny retsim-pandrenesana dimy ny zanak'andriamanitra rehefa raha vao taritiny retsim-pandrenesana dimy ny zanak'andriamanitra de tsy maintsy tonga eo amin'ny fahotana
ny aretina ny olana ny tebotebo mifakiviana reo endrim-pahafatesana rehetra zay nitranga tao edeny raha vo mibanjina ny tontolo hitamaso izy tsy maintsy anoty izy tsy maintsy hotaritiny nofo izy tsy maintsy hitonga eo amin'ny tahotra tsy maintsy hitonga eo amin'ny alahelo tsy maintsy hitonga eo amin'ny adezerana tsy maintsy hitonga eo amin'ny aretina tsy maintsy hitonga eo amin'ny fanamelohana tsy maintsy hitonga eo amin'ny fanta tsy maintsy hitonga eo aminy rehefa raha vo ahetsiky ny tontolo hitamaso izy tsy maintsy fa ny atao hoe fitarihan'ny fanahy de tsotra mila azotsika de izao Andriamanitra tena ifonako elako tsiny fa lasa mampiasa teny frantsay Andriamanitra tsy mireagira fa Andriamanitra miagira Andriamanitra tsy manao réaction fa Andriamanitra manao action samy hafa be zany samy hafa be ny action sy ny réaction agir réagir zavatra samy hafa zany ny olombelona no manao réaction ny olombelona no mireagira fa Andriamanitra tsy mireagira ary Andriamanitra tsy manao réaction ny fanan'Andriamanitra ao anatintsika zany dia miagira manosika atsika andeha amin'ny fitiavan'Andriamanitra Andriamanitra ao anatintsika ny fanan'Andriamanitra ao anatintsika zany de manosika atsika hiagira ny fanan'Andriamanitra ao anatintsika de manosika atsika hanao action tahaka an'izay efa nataony teo amin'ny asa fijaliana ny asa-pamonjeny Jesosy eny tsy réaction par rapport amin'izay zavatra mitrangy ny asa-pamonjeny Jesosy de efa action ny asa-pamonjeny Jesosy tsy ny réagira satria hoe manota ny olombelona de andeha Andriamanitra ireagira hanao asa-pamonjeny tsia ny asa-pamonjen'Andriamanitra de ny agira izy talohan'ny fanondrenana n'izao tontolo zao izy ny zanak'Andriamanitra zay efa novonoina talohan'ny famondrenana n'izao tontolo zao zany hoe mbola vo tsy nanompoka akory ny fanondrenana n'izao tontolo zao de efa nisy action nataon'Andriamanitra ary zay Andriamanitra manao action zany hoe ny tena zanak'Andriamanitra zany de atosiky ilay action an'Andriamanitra ahetsiky ilay herin'Andriamanitra ahetsiky ilay fanahiny Kristy velona ao anatiny ahetsiny amin'ny alalany fitiavany fa tsy mireagira par rapport am'izay zavatra eo amin'ny tontolo hitamaso ary zay no mahatonga ny ten'Andriamanitra hoe tsy misy fanamelohana intsony moa izy ho ao Kristy Jesosy fa ny lalàna ny fananaina no nanafaka tamin'ny lalàna ny ota sy fahafatesana isaky ny manao réaction zanak'Andriamanitra de tsy maintsy hitsinja ny vokana izy zany hoe misy zavatra mitrango eo amin'ny tontolo hitamaso de mitsinja ny vokana ianao tadio rehefa mireagira ianao eo amin'ny tontolo hitamaso de tsy maintsy anoty ianao de mitsinja ny vokana ianao mireagira ianao eo amin'ny tontolo hitamaso miditra ny fahakiviana miditra ny tebotebo miditra ny tahotra de mireagira am'izay ianao de tsy maintsy hitsinja an'izay nafafinao ianao zay ny mila azotsika zay fa amin'ny fotoana kosa ny fanan'Andriamanitra ao anatsika mitarika atsika dia tsy misy fanamelohana intsony anisan'ny zavatra anankiray important zay anazavako azo ihany koa iresaka kely tsika no momba an'io fitsarana io fitsarana ny zanak'Andriamanitra ao amin'ny Korintiana voalohany toko faha 1:12 ny amin'ny fanasan'ny tompo Korintiana voalohany toko faha 1:12 ny 2:20 zao ny teny ao momba ny resaka fanasan'ny tompo satria misy fitsarana resahany ao misy fitsarana resahany ao zao ny teny ao 1 Cor 11:27 koa nazovo izy ny mihinana mofo sy misotro amin'ny kapoky ny tompo amin'ny fanatsy mendrika de homeloka ny amin'ny tena sy ny ranon'ny tompo izy fa aoka ny olozy izy amantatra ny tenany de aoka izy hihinana mofo sy misotro amin'ny kapoka fa zay rehetra mihinana sy misotro de mihinana sy misotro fanamelohana ho an'ny tenany raha tsy mamantatra ny tena izy raha tsy mamantatra ny tena izy noho izany de betsaka amin'ny marary sy marofo eo aminareo ary maro any efa odimandry fa raha mba mamantatra ny tena tsikitsika ozy izy de tsy mba ho tsarainy mazava be ny tenin'ny Paoly eto fa raha tsarainy tsika de faiziny tompo mba tsy ho elohina miaraka am'izao tontolo zao zay le teny zay fa raha mba mamantatra ny tena tsikitsika de tsy mba ho tsarainy fa raha tsarainy tsika de faiziny tompo mba tsy ho elohina miaraka am'izao tontolo zao ity passage biblique ity no anisan'ny diso interprétation indrindra any anatin'ny fiangonana maro satria io misy an'le hoe fanomanam-panahy sy ny zavatra maresaka any zay za tsy mametsiny an'izany fa ho azavaiko izay zavatra napetraky ny tompo atao-poko anjarantsika ny mandray
mamantatra na marina na tsy marina zay voalaza ny tenin'Andriamanitra. Ny teny zay teneniny eo de hoe fa raha mba mamantatra ny tena tsikitsika ozy izy de tsy mba tsaraina. Ery ambony ery izy miteny hoe fa izay rehetra mihinana sy misotro de mihinana sy misotro fanameloana ho an'ny tena nozy izy raha tsy mamantatra ny tena izy. Inona moa ny fandraisana fanasan'ny tompo? Loza vaitsika kely. Fandraisana fanasan'ny tompo de fibanjinana ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy, fitsarana zany. Ny fandraisana fanasan'ny tompo de zavatra anankiroa hitantsika eo. Ny zavatra voalohany hitantsika dia ny mofo. Mofo inona moa dika mofo? Mofo de symbole an'ilay tenan'ny Kristy. Ary ny tenan'ny Kristy symbole an'ilay teny tonga nofo. Zany hoe ilay teny, ilay parole lasa tonga nofo. Symbole an'ilay tenan'ny Kristy ilay teneny hoe nofoko ny tena fihinana ozy izy. Zay zany iny mofo iny. Zay iny. Iny ilay tenan'ny Kristy. Ilay teny hoe nanandefa ny teny koa hanasitrana azy ny teniko de aina ho an'ny mahazo azy fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Inona kosa ny ra ny divay? Ny divay de marik'ilay ra. Zany hoe ilay aina tao amin'Andriamanitra zay natolony mba ho famonjena sy ho famelan-keloka an'izao tontolo zao. Ity ozy izy ny rano ny fanekena vaovao zay alatsaka mba ho famelana heloka ho an'ny maro. Zay ny teny. Ny dikan'izany zany de zao symbole zay manondro an Jesosy Kristy daholo, na ny mofo na ny divay. Ny mofo de ilay tenan'ny Kristy, ilay teny. Ary ny divay da ilay le divay, le vin, ny divay dia ilay aina, c'est la vie. Ary marque lay ra, le divay de le marque lay ra zay aina. Zany hoe ireo mofo sy divay ireo zany de ilay teny sy lay aina, lay teny fiainana. Zay ny tena dikan'izay. Teny fiainana, symbole an'Andriamanitra, ny fanahin'Andriamanitra. Andriamanitra de fanahy teny fiainana. Zay mila azo zay. Andriamanitra de fanahy teny fiainana. Ireo zavatra ireo zany de symbole manamarika an'ilay tenan'ny Kristy, ilay tenin'Andriamanitra tonga nofo sy ilay aina tao amin'Andriamanitra zay natolony mba ho famelana ny heloko zao tontolo zao. Zao nefany maninon'Andriamanitra no miteny hoe zay rehetra mihinana sy misotro de mihinana sy misotro fanameloana ho an'ny tena nozy izy. Raha tsy mamantatra ny tena izy, miveriny indroa izy eo, mihinana sy misotro fanameloana ho an'ny tenany. Raha tsy mamantatra ny tena, raha tsy mamantatra ny corps. Mazava be io teny io, raha tsy fantarinao zany le corps. Fantatrao hoe corps roa izy ianao. Zay ny dikan'io. Fantatrao hoe corps roa izy ianao. Fantatrao ve hoe corps du Christ ianao. Azonao tsaratsara ve zany? Satria ny antony de tsotra. Raha ohatra ianao ka tsy corps du Christ, raha ny Kristy, ny tenan'ny Kristy, lay teny sy lay aina ny teny, tadio tsara fa ny teny na mamelona na mamono. Lay aina tao anatiny. Raha iso saratsiana fotsiny fa hanao exemple, raha ohatra ka misy olona anankiray B plus ny raha ao anatiny de nanatsofoanao ra groupe sanguin A plus ohatra, inona ny zavatra mitranga? Tsy maintsy maty le olona. Maty le olona raha anatsofoanao ra zay tsy mifanaraka amin'ilay raha ao anatiny, tsy mifanaraka amin'ny tenany. Ka raha ohatra ianao zany mihinana sy misotro an'ilay rany Kristy, lay symbolisme an'ilay tena sy lay mofo, lay aina sy lay teny, nefa ianao tsy mamantatra ny teny, tsy fantatro akory hoe iza, zany de zanak'Andriamanitra, zany de Kristy ny velona atao anatiko, zany de le efa notsaraina, zay efa voaheloka nefa voavela heloka, za de Kristy ny velona atao anatiko. Raha tsy Kristy ny velona ao anatinao ka mandray an'io ianao de ny tenin'Andriamanitra ny teny mazava noho izany de betsaka ny marary sy marofo eo aminareo, ary maro ihany ozy izy no efa nodomandry. Isaky ny mandray fanasan'ny tompo zany tsika, ka tsy azo tsika, tsy mitoetra tsara tsika hoe Kristy ny velona ao anatiko, izy ny velona ao anatiko, de tadio. Raha tsy mamantatra ny tena tsika ozy izy de raha mamantatra ny tena tsika dia tsy mba ho tsaraina. Zany hoe raha fantatrao hoe izy ianao de tsy ho tsaraina ianao. Fa raha tsaraina tsika ozy izy de fahaizon'ny tompo mba ho mba tsy ho elohana miaraka am'izao tontolo zao. Zany hoe ny olona mandray fanasan'ny tompo de tsy maintsy olona efa voavela heloka, olona nandray ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy, olona efa voavonjy. Zay ny dikany. Fa saingy zao rehefa tsy fantatrao hoe izy ianao, izy ianao, qui tu es, tsy fantatrao izy ianao de corps du Christ. Rehefa tsy fantatrao zany de mihinana fanamelohana ianao. Ary tsy maintsy voatsara ianao. Tsy maintsy voatsara ianao. Ary zay ny tena Andriamanitra hoe betsaka ihany ozy izy marofy, ary maro izy nefa nodomandry. Fa raha fahaizantsika de fahaizan'ny tompo mba tsy ho elohina miaraka am'izao tontolo zao. Ravana. Dika zany de zao.
ny zanak'andriamanitra ny fitsarana zanak'andriamanitra dia mandeha isan'andro ary tadio tsara fa ny fitsarana zanak'andriamanitra ny mafy indrindra ary noho ny fitsarana eo ambanin'ny lalàna. Ny eo ambanin'ny lalàna tsotra afaka may tsara velatsia mba ezahako tanterahana ny lalàna na tsy tanterako ary mba fantatra fa tsy ho tanteraka mihitsy io, tsy ho tanteraka ny lalàna fa afaka may tsara velatsia miseho eny ivelany mba tanterako ny lalàna. Dia rehefa miseho eny ivelany mba tanterako ny lalàna dia tsy aran'le lalàna fa saingy zao ny conscience-ko tsy hamelana amin'izany, ny conscience-ko tsy hamelana amin'izany satria ny conscience ny tsarana io ny présence ny fahatezeran'Andriamanitra ao anatin'ny olona tsirairay. Ary zay conscience zay izay rehefa zanak'Andriamanitra amin'izay tsika dia ampiasain'Andriamanitra ny conscience sy ny fanamasina. Isaky ny mandeha amin'ny fitarihan'ny nofo ny zanak'Andriamanitra dia tsaray ny conscience izy, fa saingy ny fitiavan'Andriamanitra kosa dia atsanga ny fanan'Andriamanitra izy hitodika indray amin'ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy. Zany ny fitiavan'Andriamanitra zany. Isaky mandeha amin'ny fitarihan'ny fanany zanak'Andriamanitra dia tsy misy fitsarana intsony izy, tsy misy fanamelohana intsony izy. Zay mila azotsika zay, ary io fitsarana io tena mila fizarana firaisana amin'ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy, fibanjina ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy. Isaky mibanja ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy tsika dia tarita ny fanatsika dia tsy misy fanamelohana. Fa isaky mijery tontolo hita maso tsika dia tarihan'ny nofo tsika dia tsy maintsy misy fitsarana ary misy fanamelohana mizaka mijinja mivokatry ny nataontsika tsika. Zay ny fitsarana fahaefatra ry havana. Ary farany indrindra ny fitsarana fahadimy amaranako azy dia zay hita ao amin'ny Apokalipsy 20 zao ny teny ao Apokalipsy 20:1-20. Ary hitako fa nisy seza fiandrianana fotsy lehibe sy ilay mipetraka eo amboniny ny tany sy ny lanitra nandondrosotra ny tavana ozy izy ka tsy misy toerany intsony. Ary nahita maty na ny lehibe na ny kely nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana ary nivelarina ny boky, ary nisy boky iray koa nivelarina dia ny boky ny fiainana izany. Ary ny maty dia nitsaraina arak'izay voasoratra tao anatin'ny boky araky ny asany, ary ny ranomasina namoaka ny maty tao anatiny, ary ny fahafatesany sy ny fiainana tsy hita namoaka ny maty tao anatiny dia samy nitsaraina araky ny asany avy izy. Eto ny tena intéressant. Ary ny fahafatesana sy ny fiainana tsy hita dia natsipy tany amin'ny farihy afo, izany ny fahafatesana faharoa. Fahafatesana faharoa. Mort éternelle. Ny dikan'io dia izao, nizaniza zany maty ny resahana eto, fitsarana ny maty ty fa tsy fitsarana ny velona, satria rehefa mamaky tsika dia maty, itsika nefa efa tao anaty fahafatesana. Ny tenin'Andriamanitra dia miteny izy ilay tsara ny velona sy ny maty. Tsika rehefa mamaky an'iny dia mieritreritra foana tsika hoe mitsara tsika zay mbola velona sy lefa maty. Marina zany, tsy diso zany, fa ny tena tenenina eto tsara ny velona sy ny maty. Itsika ilay velona satria nalany tao anaty fahafatesana tsika ary novelominy, nefa mbola tsarainy isan'andro isan'andro. Fa ireto kosa ilay maty, zany hoe efa maty tao amin'ny Adama, fa tsy nentina indray ilay fahavelomana tao amin'ny Kristy dia mbola ao anaty fahafatesana izy. Ary jereo rehefa mamaky tsika ao dia hoe ny ranomasina namoaka ny maty ao anatiny, ny fahefana sy ny fiainana tsy hita ozy izy namoaka ny maty tao aminy dia samy tsaraina araky ny asany avy ozy izy. Ary ny fahafatesana fiainana tsy hita dia natsipy tany amin'ny farihy afo, izany ny fahafatesana faharoa. Nizaniza zany tsy nino ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy, efa naheno ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy, nefa nalony ihany ny janony tao anatin'ny fahafatesana. Nizaniza tsy manaiky an'izay asa-pamonjeny Jesosy Kristy zay dia hiaran'ny fitsarana izy, ary fahafatesana faharoa no miatra aminy. Tsy maintsy fahafatesana faharoa no miatra aminy. Zao ny teny zao ny tenin'ny Jesosy any amin'ny Jaona 4:7. Zao ozy izy ny fanamelohana fa tonga amin'izao tontolo zao ny mazava, nefa alohan'ny olona ny maizina toy izay ny mazava satria ratsy ny asany. Zany hoe Jesosy Kristy rehefa tonga teto amin'izao tontolo zao dia nitondra famonjena izy, fa nizaniza kosa tsy mino an'izay famonjena izay, fa nalony nijanona tao anaty fahafatesana, nalony nijanona tao anatin'ny aizina dia tsy maintsy mbola ho tsarain'ireny olona ireny, ary hiditra ao anatin'ny fahafatesana faharoa. Ny fahafatesana voaloha dia ilay tao edena, ny fahafatesana faharoa kosa dia rehefa tonga ny fitsaran'Andriamanitra, hitsara Andriamanitra, ary dia hiditra ao anatin'ny fahafatesana faharoa, mort éternelle. Ry havana, raha tsika izay rehetrarehetra izay lavalava ihany izy teo, raha tsika izay rehetrarehetra izay dia mila azontsika hoe ny lalàna no ampiasain'Andriamanitra hitsarana atsika zanak'olombelona. Fa saingy izao, ao amin'i Jesosy Kristy kosa ny famelan-keloka.
inoy ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy. Ary rehefa mino ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy tsika, rehefa zanak'Andriamanitra tsika, mety mbola mandeha amin'ny fitarihan'ny nofontsika. Tsy maintsy mandeha amin'ny fitarihan'ny nofontsika satria mbola ao anatin'ny nofontsika. Aza kivy amin'izany. Ekeo ny fahotanao, ekeo ny elokao. Fa saingy nohy koa ny fanamasina izay manangana anao indray, izay mampitodika anao amin'ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy, mampitodika anao indray eo amin'ny fitiavan'Andriamanitra ary manangana anao indray. Na dia lavy mipito ary amin'ny marina. Ny fanamasina manangana azy foana. Ny voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Amen.